Liraba to classe to vavy tonga so indray ito amin'ny fandarana manokana ito amin'ny télévision record amin'izao ala izao ankatraratra ny sika rehetra izay mbola amin'ny safidy any izany fahitalavitra izany toy ny mahazatra moa dia manambahiny indray ny fandarantsika amin'ity anio ity dia ny candidat larana fa efatra amby roapolo Ramatoa Faniry Ernaivo izay natolotry ny Antoko Ozama sy ny Epatram miarana toko tonga so ito amin'ny fandarana manokana ny fahitalavitra record. Merabanao Alpha merabany mpanaraka tsy tapaka ny télévision record amin'izao andrarivo ya makasika ny rahampifidiana moa no anisan'ny votoatindresaky nay mianada amin'ity ala ity ko dia fantanina avy hatrany tompoko ny makasika ny dingana izay atrehany seny amin'ny fiomanana an'izany fifidiana izany satria voatsila koa zay dia anisy ny karazana audit nataon'ny OIF makasika ny lisy fifidiana raha ny fomba fijerenareo manokana hoe tomomba tokony izy ve ny lisy fifidiana. Marina tokoa nivoaka omaly ny audit nataon'ny OIF mikasika ny lisy mpifidiana nateo anivon'ny CENI. Izahay moa dia efa niteny foana fa misy tsy fahatomombanana anao fa iny moa vao hitantsika ny audit ary io zavatra io efa nangatahany candidat rehetra hoe ataovy mangarahara le audit fa isika moa zany efa nisafidy hoe zareo amin'ny OIF nanao anazy tsy mametraka velively akory tsy matoky an zareo fa hafa ihany ny olona izay mahafantatra ny atao hoe zava-misy ny réalité eto toerana no tena manao anazy na izany arany ihany dia tsy mahafapo ny valin'izay audit izay hitantsika fa nahitana mpifidy 230 izay mbola tsy ampy taona ao anatiny ahoana ny mahatonga izany nahitana ihany koa 12 000 zany hoe roa arivo sy ray alina olona voasoratra doublon zany hoe miverimberina ao anatiny izahay kosa aty ivelany dia nahita koa fa misy mpifidy any amin'ny roa tapitrisa mahery ny ampy ao amin'ny lisy mpifidianana kanefa nahagaganay dia any amin'ny toerana tena be mpifidy sy tena be olona mazoto hifidy no kely ny tany mpifidy ny sonitra fa any amin'ny toerana zay ataontsika hoe farak'izay tsisy lalana sy alavitra andrina ary miparitaka ny fokotany sy fokon'olona no ny tombo any amin'ny 50% 30 à 50% any ny mpifidy izany dia mahagaganay ary mampametra-panontaniana mihitsy amin'ny ataontsika hoe fangarahara ny lisitra électoral io ary indrindrandrindra koa ny mikasika ireo bureau de vote efatra amby roapolo 24 000 isa efatra arivo sy roa alina eran'ny Madagasikara dia nefa izahay dia maheno koa amin'ireo chef fokotany izay miara-miasa aminay fa misy fokotany izay tsy misy bureau de vote tsony amin'izao zany hoe ao anaty fokotany indray mety misy bureau de vote maromaro kanefa dia le fokotany mihitsy no nasorona ao anaty lisitra noho izany dia tsy tomombana tanteraka io ary izay dia tena miahiahy fatratra ny sy ny fangalaram-bato ka raha ohatra ka hoe 2 millions d'électeurs izany no efa vonona hoe hangalaram-bato misy olona izay afaka hividin'ny CENI sy ny HCC dia mety amin'izao mbola anjakany kolokolo izao dia mety ho lany amin'ny fangalaram-bato. Miteraka inona amin'izay hoe forosonareo anatin'ity fifidiana ity izay mety hisy teraka fiemorana ve sa mety hisy ihany koa ny karazana requête nataonareo na inivon'ny CENI zany na inivon'ny HCC. Ny requête zay ngamba no ataonay satria tsy anjaranay ny manapa-kevitra amin'izay ho conséquence n'izany zavatra zany fa ny zava-misy no teneninay satria tena manambana dia manambana ohatra ny loza manambana izany fangalaram-bato izany ary hiteraka fikorotanana sy mety raha mandrika eto amin'ny firenena raha ohatra ka izany zavatra no hitohy. Mety hiteraka hoe fiemorana ve izy ary le fanambarako teo ary dia mety inona ny antanan-tohatra izay ihosonareo mba ahafahana misoka deny mialoha satria deny izao nareo efa mahita an'izay lesika zay ao anatin'ny lisy mpifidiana eo. Efa nisintona laklosy foana izahay mikasika an'ireo ataontsika hoe eritreritra amin'izany fangalaram-bato izany sy ny filazana ny zavatra tsy tomombana ary ny zavatra tsy mety ao dia ny fahatarany famoahana an'ireo bureau de vote ireo ny fisian'ny olona tsy voasoratra ao anatin'ny liste électorale io ary ny fisian'ny olona izay efa nodimandry efa ela nefa dia mbola voasoratra ao kanefa ny olona tena mananjo hifidy ary feno taona tsara tsy tafiditra ao anatin'izany liste zany ka dia hozy izy izay hoe miteny izahay hoe misy loza manambana
tany eto Madagasikara mikasika ny élection io fa anjarantsika rehetrarehetra no mieritreritra hoe inona ary no atao mikasika an'izany. Inona ny tantsoka sy mety ho fisorohana an'izay zavatra satria matetika mantsy rehefa misy ny fanehoan-kevitra tahaka izay dia misy ny candidat sasany na ny mpanara-baovao mieritreritra efa matahotra sahady ny mpifanihana ao anatin'ilay dia efa aroso mialona izay hoe resaka hoe alabato izay. Raha matahotra ny mpifaninana tsy nilatsaka ho candidat akory fa kosa rehefa tsy mety dia tsy mety zany hoe rehefa vandana dia kary ary izay moa ny ahafantarany olona hoe hatramin'izay mpilaza ny zavatra tsy mety fa ankehitriny izay indrindra ny idirako candidat ao anatin'ity fifidianana mba ahafahako arana izay atao hoe qualité pour agir izay hoe ianao en tant que candidat no miteny zavatra tsy mety ary manao izay fomba rehetra analana izany tsy mety izany mba hitondra fanovana eto Madagasikara. Ho an'ny candidat Fanny Ernaivo larana fiatramin'ny 20 Virnatrany izay atotry ny candidat Azama sy ny Patram ho an'ny ireo mpiaradia aminao na ny comité de soutien efa anisany fanarahamaso ifotony an'izay hoe tsy fahatombahana izay ny lisy mpifidiana ohatra satria raha tsy malala amin'izao fotoana izao fa efa herinandro mahery zay no efa any amin'ny fokotany ireny lisy mpifidiana reny mba ahafahany mpifidy manaramaso ankaiky ampisehatra amin'izay ve ny mpanaradia ny candidat Ernaivo Fanny Ernaivo. Tamin'ny premier o izahay dia efa nandeha nitady an'io lisy mpifidianana eraky ny fokotany io tsara manamarika fa misy fokotany marobe tsy manana ny lisy mpifidianana tonga eny aminy tamin'ny volana dikan'izay dia tary izay nefa ny fanaovana ny ataontsika hoe réclamation mba hidirana anaty lisy mpifidianana tany amin'ny volana avril ka raha izao vao avoakanao ny lista dia ahoana moa izany fomba ampidiranareo olona ao ka izay zany dia miteny hoe tokony miova io lisy mpifidianana io mba ampidirana ny olona izay tsy tafiditra ao satria maro ange amin'ireo olona izay solotenanay any amin'ny bureau de vote isan-karazany any tsy tafiditra akory anaty lisy mpifidianana kanefa ny lalàna milaza fa rehefa anao recours ianao milaza ny zavatra tsy tomombana teo amin'ny bureau de vote izay ambenanao mila ianao voalohany indrindra voasoratra anaty lisy mpifidianana ahoana zany ny fomba anaovanay recours raha sendra mahita zavatra tsy tomombana any nefa ny eo dia efa tsy tafiditra tokantrano tsirairay eto Madagasikara dia misy ano any amin'ny olona 5 no feno taona afaka mifidy kanefa 2 amin'ireo ihany ny voasoratra ato nefa isika mahita hoe niakatra roa tapitrisa hono ny olona voasoratra ary any amin'ny Orombe any Androy any Antsimo Andrefana any amin'ny toerana fantatsika tsara hoe sady miparitaka ny olona no be dahalo no tsy mandeha mifidy ny olona nampitomboana eo dia mbola miteny hoe iza ny te hangalatra andreo 2 millions d'électeurs 2 millions de voix eo. Tena mafy ilay efa notaniako teo hoe efa hitanareo zany ny tsy fahatombahana ao anatin'ny lisy mpifidiana io dia manaraka an'izay hoe ny eo anivon'ny semieny efa nilaza fa tsy maintsy hirosona ny fifidiana nanamafy izay voamaly ny filohan'ny fitsarana avy moa lampanirehana fa tsy tokony hisy ny antony any anorana ilay fifidiana maneritreritry ve ny candidat Fanny Ernaivo fa hoe tokony hiemitra ny fifidiana fa tsy fotoanana izao ny rosoa anatin'ny fifidiana izay rehetraretina fa mety hisy endrika osoka miainga amin'io resaka lisy mpifidiana io ohatra. Ireo zavatra tononoko ireo misy zavatra efa hitanay mialoha ary izao tamin'ity herinandro ity sy ny herinandro lasa teo na za teo amin'ny TV5 Monde ary dia efa nomboka niteny hoe misy zavatra tsy tomombana amin'ny fikarakarana ny fifidianana fa saingy amiko ny zavatra tokony atao dia ny fanamboarana ny liste io na fandraisana fepetra ahafahan'ny olona miditra ao anatin'ny liste io fanaovana ihany koa ny tsy fantatro izay zavatra afaka atao mikasika an'ireo fokotany izay nanjavona atao anatin'ny liste ny bureau de vote ary indrindrandrindra ny fanamboarana ny CENI izay misy olona manana conflit d'intérêt ao satria manana rohim-pihavanana amin'ny filohan'ny andrim-panjakana ny mitondra amin'izao izay zandry ny filoha mpisolon-toerana iny moa zany président par intérim ny directeur ny système informatique efa nitenenina efa elo fa tsisy ny eno ary tsisy nanaraka fa dia mbola verina ihany hoe tsy mety zany zavatra zany tsy anjaranay ny mitenenana atao fa izay kosa miteny tsy mety reto zavatra reto inona ny tokony atao dia misintona ny saintsika rehetrarehetra na ny candidat rehetra na ny olom-pirenena rehetra inona ny atao amin'izany zavatra any satria tena misy riska ataontsika hoe loza manambana ohatra ny zone rouge amin'ny cyclone ny fisian'ny halabato matsiravina amin'ny fifidianana io.
ary de mety hiteraka raha mandrika eto zany na hiteraka korotana ao aorian'ny fifidianana. Ivinantsika le fanao hevitra tena ampiandohana teny mahakasika nisy mpifidianana hatrany lazanao teo hoe fa tsy nahafa-po zany ny audit nataony OF mahakasika ny fitsiriana an'io ny listim-pifidianana mamana kokoa ka mahakasika izay indrindra mety misy ihany koa ve ny karazana hoe firaisantsika kobakomba anga tao ambadika amin'ny communauté internationale ireo tamin'ny fahoana izy ireo nanaiky hoe tomombany io afaka miroso ary de niderain'izy ireo mihitsy niezaky ny seny tamin'ny hoe namolavolana zay listim-pifidianana zay raha ny fomba fijerena azy manokana tompoko. Raha atao hoe firaisana tsokombakomba de misy ny atao hoe mauvaise foi zany hoe ara-tsy panahy iraisy tsokombakomba amin'ny ratsy fa ny fiheverako azy kosa dia araka le teneniko hoe tsy olona eto toerana izy ary tsy malala tsara ny zava-misy eto fa raha itsika izay malala ny zava-misy tokony nandray anjara amin'izany audit zany satria araka ny teneniko chef pokotany any maro no nilaza hoe misy olona izay efa nodomandry voasoratra ao anatin'io lista io, misy olona hitantsika zao hoe mbola tsy ampy taona voasoratra ao ahoana nahatonga an'izany ary zareo manao pourcentage hoe 0,5% de marge d'erreur io dikan'izay azo leferina fa amintsika zany hoe 24 millions d'habitants efatra amby roapolo tapitrisa ny ponina, folo tapitrisa ny voasoratra ary roa tapitrisa am'ireo folo tapitrisa ireo mety olona tsy miexiste akory de ahoana ny fomba anaketsika an'izany ka amiko mila fa fijerevana io fa tsy hoe rehefa niteny zareo hoe mety io de amintsika de mety io fa itsika izay miaina le izy eto mahita tsy mety de anjarantsika no mandray mety ho tompon'antoko anatin'izay raha toka hita fa tsy mety le izy nefa hosoana ihany ohatra iza moa no nanao an'io iza ny tokony andraikitra ny fikarakarana fifidianana prime ministre izy zany ny tompon'antoka raha ohatra ka miinsiste amin'io zavatra io iza ny tompony andraikitra amin'ny fanaovana listy fifidianana seny zareo zany ny tompony andraikitra raha ohatra ka miteraka korotana io ary iza koa no tompony andraikitra hafa manao an'izany kanefa tsy miteny ary tsy mandray ny fepetra de reny ny ataoko hoe miray tsokombakomba. Iresaka lafinjavatra hafa aloha tsika fa mbola ho amafisina ny antsoavo anatin'izay tapany voalohany resadresaka izay anisan'ny fantaniana apetrako ny candidat izy mandalo eto amin'ity fandarana manokana ity moa ity ho atolotra ho anao ity dia mahakasika an'ilay fanaova antsonia an'ilay dina izay novolavolainy CFM sy ny sehatra maro isan-karazany oa anisan'ny izay ve ny candidat lany raika amby roapolo fa ny Rerinaivo anisany hanao soni an'ilay vinam-piarahamonina izany hoe ilay ivina fampitondrana eo anivinao samy candidat. Ny fadidinika tamin'ireo olona izay nanao an'io vinam-piara ataontsika charte tsy mpitondran-tena ho an'ny candidat io ny tenako ary tamin'izay fotoana izay dia efa namaky avy hatrany ny voarakitra ao anatiny dia niteny aho hoe eo amin'ny andalana fahadimy ka hatramin'ny faha-raika amby folo ary eo amin'ny andalan'ny faha-raika amby roapolo efa nametrahako atao hoe réserve eo amin'ilay andalana fahadimy toy izay hoe voalohany indrindra aloha ho an'ilay charte ray manontolo inona hoa ny valeur an'io charte io eo anivon'ny lalàna tsisy inona fotsiny zany izy valeur morale zany hoe raha manao soniana to engagé raha tsy manao soniana dia manana mauvaise foi toy izay hoe inona no fepetra afaka raisina ho an'ny olona izay ataoko hoe 10 ve ny olona tsy manao soni ary 10 ve ny olona izay na manao soni na tsy manao soni mandika sahady na mbola tsy nanao soni akory raha voalaza ao anatin'ny charte io anisan'izany amin'ny andalana fahadimy hoe mampilaza pahibe maso ny fiavian'ny fond de campagne ohatra hoe vakikely amin'ny teny gasy azafady indrindra ao amin'ilay hoe fampahafantarana sarambabem-bahoaka ny teti-bola sy ny karazany ary ny fiavian'ny loharano-bola ampiasana amin'ny fampielezan-kevitra misy nanao an'izany ve teto satria tsika dia malala fa misy mampiasa hatrany amin'ny 180 millions de dollars sa d'euros ao anatin'ny fampielezan-kevitra inona fepetra amin'ireny olo ireny satria ny lalànantsika tsy milaza hoe misy plafond le izy kanefa na tiana na tsy tiana dia misy ihany ny inégalité de chance amin'ny candidat zany hoe tsy fitovizany ny chance andreo candidat satria tsy mitovy ny vola ampiasaina misy koa ny candidat eo amin'ny fitondrana izay mampiasa tsy tahotra tsy menatra
ny fitaovam-panjakana amin'ny alalan'ny fitokanana isan-karazany ary indrindra mbola masama nodikodina ny volam-panjakana mba ho alefa ny anatin'ny campagne ny ve sa hoe ahoana. Inona zany fepetra amin'ireny ka diso ny olona vera tsy manao sininy nefa hatreto aloha dia efa tsy andraisana fepetra ireny zavatra ireny. Eo koa ny hoe mandazy izay mety endrika famatsim-bola misy tambiny ka mety hamaritra ny tombotsoam-pirenena. Raha amin'ny teny frantsay izy tena milaza mazava hoe hypothéquer. Oui, hypothéquer. Refuser tout type de financement intéressé, risquant d'hypothéquer les intérêts nationaux. Misy nefany tsy tahotra tsy menatra milaza hoe raha vonina nampy anareo hakan'ily izay parsa dia omeko anareo dia iarahantsika trandrana dia zaraina 50-50. 50-50 makaiza moa zany. Ny atsasany any aminazy dia ny atsasany any am-paosinao. Satria hatreto aloha ny karièrany betsika dia efa namidy tamin'ireo olon'ireo. Dia nakaiza ny 50-n'ireo. Fa hatreto aloha tsy tonga aty amintsika. Ka raha olona efa voaporofo fa tsy andeha ame ataontsika hoe fifandraisana win-win na Madagasikara. Zany tena velao anaty ranomasinao aloha ny arenao amin'ily izay parsa mandra-pahitantsika ho vahaolana hoe ahoana aloha momba an'ireto mpitondra antsika ireto. Fa le 50-50 ataony any am-paosiny le 50 fa tsy any anaty kitapo-bola-panjakana. Ohatran'izay le hoe hypothéquer nefa hitantsika zany. Iverena koa ny sasany dia eo amin'le hoe iny moa efa niteneniko teo hoe tsy hampiasa ny fitaovam-panjakana. Misy efa mampiasa ina fepetra andraisina. Za zany teteny hoe andraisy fepetra aloha le zavatra efa hita fa tsy mety. Fa aza atao an'izany ny olona hoe izay tsy manao sininy diso. Za tsy hanao siny an'ity raha tsy misy lalàna miteny fa tsy azo atao ireo. Ary andraisana fepetra ireo olona efa manao an'izao zavatra tsy mety. Inona ny antony raha ny fomba fijerena azy manokana tsy nampidirana amin'ity ny rijan-teny rehetrarehetra ao anatin'ilay saritra tao anatin'ilay lampifidianana. Satria mipetraka any moa ny fanontaniana hoe aiza no arahana ao anatiny ity efitsim-pitondran-tena eo anivon'ny samby candidat ity ve sa ilay lalam-pifidianana izy napetraka teo. Lalam-pifidianana mihitsy zany misy ataontsika hoe bancal. Misy tsy fatomombanana. Ary ato anatin'ny andininy faharoapolo dia milaza hoe manaiky fa anaja ny valim-pifidianana eo na inona na inona. Nefa ny ary izao tsika dia efa mahita hoe misy zavatra tsy tomombanao. Raha ohatra zany le solotenanao any amin'ny faritany any tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana dia dikan'izay na mahita zavatra tsy mety ary izy dia tsy azo raisina ny fitoriana izay ataony eny anivon'ny district. Dia inona ny ataonao dia tsy contestenao na hoe amin'izao andro avoran'izao mandeha le fitaterana le vato 48 heures ao aorianan'le fandatsaham-bato ny ahafahana manao recours nefa mety afaka herinandro na tapa-bolana vao tonga aty amin'ny senifohy be ny valim-pifidianana dia miova dia ianao tsy maintsy manaiky an'iny. Aiza koa nisy an'izany? Tsy possible zany fa tsy afaka ozy hoe ataovy lalàna le izy dia ataovy mipetraka tsara mihitsy ny fifampifezana aloha sy ao aoriana. Zay vao anaiky anao siny. Fa raha ohatra ka hoe tsisy valeur juridique io ary amiko ohatrany hoe fana mialatsiny koa mialatsiny amin'ny sainanao io ohatrany hoe fiatsaram-belatsia. Fa tena ataovy araka ny tokony izy ataovy lalàna io dia manaiky an'io daholo ny rehetrarehetra. Solo tena mpitsara nefa nanisany namolavolany solo tena mpitsara koa ao amin'ny HEC, ao amin'ny CENI ary nanao an'ilay lalàna mpifidianana izay nampimenimenina reny. Dia raha fisy nefa izay rehetra izay hoe tsy hanao sonina ianareo mazava ho azy dia mety hamatotra anao candidat ve ny fanaovana sonina tsy an'ity. Kefa hoe tsisy valeur juridique io fa hypocrisie ko hamatotra anay amin'iny. Ozy izy hoe rehefa tsy mety dia tsy mety. Ka raha ohatra ka fehezina no sonina atao dia mbola aleo tsy manao soni dia miteny ny zavatra tsy mety ary manao ny zavatra tokony atao ara-moraly. Toy izay andeha hanao soniana io nefany hanao ihany ny zavatra tsy mety izay voarakitrao. Efa candidat vitsivitsy moa izay milaza fa tsy hanao soni an'ity fitsipitondran-tenan'ireo candidat araka ny voalaza ao anatin'ilay échec ity. Fa alohantsika resaka kely mahakasika ny programme satria ianareo candidat dia maneho hevitra tahaka izao izay mivoaka babany avokoa ary dia resy lahatra ihany koa ny mpifidy sy ny vahoaka malagasy izay mijerentsika tahaka izao hoe atao mipetrapetraka sy tena izy daholo zany programme izany fe
fanontaniana mipetraka moa ho atsika eo ihany rehefa avy eo fa ho an'ny efa nirsoernay manokana inona ny tena laram-pahamena ao anatin'ny fandaranasanao sy ny vinam-piarahamonina indrindra laram-pahamehana zany hoe ao anatin'ny vinam-piarahamonina zay tsy tiako mampiasa an'izay teny zay ao anatin'ny programanasako a dia ny fametrahana ny tanitandalana izay manomboka eo amin'ny fanjakana tsara tantana na izany na zany dia misy ny sehatra izay nisafidiana manokana mba ampivoarana ny Madagasikara dia ny sehatry ny fampianarana ny fambolena ny industrie ary ny insécurité izay mila amboarina ao anatin'ireo rehetrarehetra ireo a dia misy ny atao hoe fototra dia ny fanomezana ny asa mahavelona sy karama mahavelona ho an'ny mpiasa rehetra raha fantatsika ina zany mpiasa dia ny malagasy rehetra zany satria ny malagasy dia misy olona miasa amin'ny privé amin'ny sehatra miankina na tsy miankina ary misy koa ny very asa na tsy anasa noho ny tsy fahatomombana ny fandraisana andraikitry ny fanjakana noho ny tsy fisiny izay tanitandalana izay ka tsy mapetraka ny ataontsika hoe sehatra ahafahany fampiasam-bola miroborobo ka noho izany dia apetraka aloha ny fanjakana tsara tantana apetraka ny tanitandalana izay miopana betsaka indrindra amin'ny fampiarana ny lalàna izay miaro ny zon'ny olona fanasasiana ary ihany koa mametraka ny fitsikim-pifehezan'ny tsirairay na ny disipline izay fampitaizantsika eto Madagasikara ireo no fototra satria raha iresaka fanabeazantsika lalàna ny mametraka ny inona ny fanabeazana ho safiditsika eto iresaka momba an'izay avy eo anatrehan'izay koa ny lalàna ny mametraka ny zon'ny olona hitsabo tena ao anatin'ny anana fitsaboana maimaimpona sy anana izay atao hoe accès aux soins izay ao anatin'ny programanay zany dia tanisaiko kely eo ny mikasika ny fampianarana dia misy ny fanovana ifotony izay mametraka hoe mianatra zavatra hainy ary mety amin'ny malagasy mianatra ihany koa mamerina ny sotoavina malagasy ary ny fitaizana atao hoe fitaizana olom-pirenena satria tsy mianatra mamaky teny sy manoratra fotsiny ihany sala amin'ny atao zao ary dia mbola betsaka ny tsy mahay mamaky teny sy manoratra fa kosa mianatra mba hivelona ary tsy ho mpiasa mandrakizay fa fotoana andalovany hoe miasa ary avy eo izay afaka hanorina ny asa ho anazy zany hoe tsy sala amin'ny ohatra hoe manofana olona mba ho lasa hiasa amin'ny toerana mpiasa birao ihany fotsiny ihany ohatra ny atao fa olona afaka mamorona asa afaka miara-miasa amin'ny olona ary afaka mampiasa ny zavatra nianarany eo amin'ny toerana izay misy azy na eto Madagasikara zavatra misy eto manko dia izao manafatra olontsika any amin'inona manafatra olontsika amin'ny sehatra isan-karazany ary matetika ny fianarana ataon'ny malagasy eto dia rehefa tsy droit dia informatique ary ingénieur na tsy fantatro nefa tsy tena miasa amin'izay tokony zany eto amintsika misy ingénieur agronome spécialisé ohatry ny ahoana ny fanaovana an'ity misy ingénieur amin'ny mine ahoana ny fanaovana ny resaka mine io ingénieur na pétrole ingénieur na énergie satria eto amintsika misy énergie renouvelable BDB izay zany spécialisation ataonao anatin'ny sehatry ny fampianarana kasika ny fahasalamana dia misy ny fametrahana ny mutuelle santé mba ahafahan'ny olona manana an'izay fahamitsabo tena maimaimpona izay kanefa misy sandany dia ny fandraisana anjara isam-bolana isa-taona kely dia kely fa kosa mahatsiaro tena mandray anjara izy amin'ny fotoana tsy mamparary anazy ary tsaboana maimaimpona izy amin'ny fotoana ananany olana ara-pahasalamana eny amin'ny toerana rehetrarehetra izay eran'ny Madagasikara fa ny fandraisana anjara ny fanjakana ao anatiny dia ny famatsiana fitaovana sy olona amin'ireny toeram-pitsaboana ireny fa ilaina ve le manamboatra hopitaly vaovao ohatra amin'izay fahasalamana zay hopitaly manara-penitra ny misy eo alohany dia tokony hatsaraina ary ny tsy fantatro firy exactement ny isan'ny hopitaly eto zao fa raha ny fantatra alohany dia misy CSP1, CSP2 ary ny centre hospitalier ny amin'ny renivohitra kanefa ny fitaovana sy ny olona tsy ampy ary mivangongo aty ampovoan'ny
ny renivohitra ny mpiasan'ny fitsaboana kanefa na izany mbola tsy ampy ihany satria efa manomboka tsy dia mandeha miditra amin'ny sehatra io ny malagasy satria kely karama eo ilay miverina amin'ny hoe fototra ny karama mahavelona sy ny asa mendrika mila manana fitaovana ihany koa izy ahafahany manatanteraka ny asany ary indrindrandrindra mila ny lalana zay mahafahany mandeha any amin'ny toerana rehetrarehetra lavitra indrindra satria io lalana tsisy io no miteraka ny sécurité eto rehefa toerana tsisy lalana ka amin'ny olona andeha any satria sarotra aminy nandeha ivezivezy hijery ny fianakaviany sarotra ihany koa ny atongavany mpitandro filaminana any ary mitandro filaminana andrara no manampy ny dalo satria tsy matohitra ny dalo raha izay ny santion'ny fandaranasa izy ianao teo fa tsy vina mpiarahamonina dia fantena mipetraka avy hatrany hoe aiza ny vola hoentina manatanteraka an'izany raha lany filoham-pirenena eo Faniriso Ernaivo hianoka fotsiny ihany amin'ny teti-bola ampanjakana toy ireny laniny anivony anteminary tonta ireny sa mety manana eritreritra ihany koa hitady lalam-baovao hafa miresaka fikaroham-bola ao anatiny dia ao anatin'le fandaharam-potoana satria ianao kandida rehetrarehetra hoa samy mipetrapetraka sy tsara avokoa ny fandaran'asanareo fa etsakila nefany inona ny tena hoe antononezaka foiezaka ary lavitra ezaka ao anatiny ny tsika eto Madagasikara dia anisan'ny atao hoe ny angarany fitana manana ny arena rehetrarehetra misy diamant misy volamena ary misy ny tany midadasika ary manana olona be dia be fa na dia ny arena misy eto amintsika na ny arena mifambolena zany izay ananantsika ohatra ny vaniny atsirofo sy ny ohatr'izany no ampiasaina ary ny vary ihany fotsiny sy ny arena kibony tany ary ny arena an-dranomasina izay atao varoboba ankehitriny ireo no averina amin'ny Madagasikara ny vola miditra amin'ireo averina ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny tiako tenena fa tsy any amin'ny kitapom-bola ny mpitondra dia ahafahana mamatsy volandreo ary mbola mandeha ao amin'ny atao hoe foiezaka satria izay zany ataontsika hoe moyen terme izay le famerenana ny ataontsika hoe ny tombontsoa azo amin'ireo harem-pirenena ho ao anaty kitapo-bola mpanjakana fa ny akaiky indrindra dia ny vola izay ampiasain'ny fanjakana aloha dia ahena ny fandaniam-poana voalohany indrindra misy eo amin'ny 7000 milliards ny vola ampiasain'ny fanjakana vola tokony hiditra zany ankoatra ny 7000 milliards misy 2000 milliards izay tsy tafiditra noho ny hetra tsy alohan'ny orinasa lehibe sasatsasany eto satria nahoana tsy hoe tsy mandoa ireo orinasa ireo fa mandoa apany izy any amin'ny kitapom-bola ny mpitondra amin'ny alalan'ny kolikoly dia le ireo 2000 milliards zany lasa tsy miditra atao amin'ny kitapom-bola mpanjakana nefa raha 2000 milliards zany ahafana manatsara ny karaman'ny mpiasa eny anivony sehatra rehetrarehetra ahafana ihany koa manorina sekoly sy mame fotodrafitrasa sy fitaovana ho an'ny fambolena ahafana mampitombo ny vokatra etsy andanina amin'ireo 7000 milliards izay efa ampiasaina mbola misy fanodikodinana sy fandanana nimpona satria ny atsasaka io dia efa lany amin'ny fandanana nimpona amin'le hoe rano ohatran'ity dia vidina ty zao raha ohatra ataontsika hoe arivo ariary dia amidy ray alina ariary rehefa ohatra ka marché public iarahantsika mahita zany anisan'ny fandanana nimpona hitantsika reny tomobile plaque rouge reny ary dia isorana an'izay nanao an'izay hoe plaque rouge zay aloha fa dia hita daholo zao hoe misy tomobile hatramina 2 milliards ampiasaina amin'ireny dia zany ny zavatra atao nefa rehefa hitaky ny syndicaliste hoe mba omeo andreto ny mpampianatra kely ny mpanabery dia lacrymogène ny mena anazy ka izay fandanana nimpona izay no afaka atao avy hatrany amatsiana tsikelikely an'ireo tetikasa izay nentina ireo marapaka ny fiarahanandray atsika amin'izao alina izao ina tokony azo amehezana sy ny afatra ao tena ampijery atsika amin'izao alina izao hoentina nankatoana tanteraka an'izao fandarana manokana izao raha fitiniko zavatra voalazako teo ary anisany tsy voateniko tao anatin'izay fanontaniana izay dia ny famerenana ny asin'ny fitsarana sy ny fisaraha-pahefana eto Madagasikara satria ny fitsarana io no anisany atao hoe arofanina ho an'ny rehetra ao anatin'izany tantandalana sy izany bonne gouvernance izany kanefa koa dia ao anatiny ady amin'ny kolikoly ka dia manentana ny rehetra hoe mifoaza ary malagasy
fa manantanina ny loza raha ohatra tsika ka tsy taitra amin'izao andro zao iverenana amin'izany tany zany a dia ho faty eto daholo tsika amin'ny raha mandrika ao aorianan'io fifidianan'io. Zay ngamba ny afatrako farany. Dia isaorana anao anaiky ny vahiny dia itony fandarana manokana ny fahitalavitra record sady eo ametraka veloma mandrapiresaka ho anay ihany koa tonga. Dia itony famarana dia tsy hibatrany fa ramatoa Fanekisoa Ernaivo larana fa 720 no vahiny manokana dito amin'ny fahitalavitra record. Isika rehetra no isaorana izanaky zany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapiresaka mandrapitafa indray ihany tokola sy toko vavy.